Ny lipida kosa dia be dia be ao anatin'ny sakafo toy ny menaka. Ny menaka tsotra izany, tournesol, soja, sy ny sisa. Na ny menaka extrait à froid ohatry ny huile d'olive na huile d'avocat, menaka coco. Misy koa izy, misy be dia be moa izany ao anatin'ny dobera. Ny source ana lipida naturel kokoa dia ny noix isan-karazany, ny amande, noix de cajou, noix de magadan isan-karazany. Misy be dia be sady tsara koa ao anatin'ny zavoka, ny coco, ny voanjo ary indrindra ny oliva. Ny biby koa dia manome lipida naturel satria manana ny taviny moa izy mazava ho azy, ohatrantsika ihany misy tavy, biby koa misy tavy, dia mazava ho azy misy lipida koa ao anatin'ny hena, ny trondro ary ny atody. Raha jerena moa ny formule ny lipida dia Zao zany no endrikendriny. Triglycéride moa zany ny anarana ara-tsiantifika iantsoana ny tavy na ny lipide zany. Ka ohatrohatr'izao ny endriny. Ohatr'ity exemple anankiray ity zao dia C 45 H 86 O 6. Hita zany aloha fa somary betsa be zany zany ny atome ao anatiny raha oharina amin'ny glucose na fructose na galactose ohatra. Zay aloha zany an, fahasamihafana ngeza be hita sahady. Triglyceride, maha-tri azy dia misy acide gras anakiray, roa, telo ao anatiny. Triglyceride. Ary glycerol moa zany fiantso an'ity ataontsika hoe hazon-damosina izay mitondra an'izy anankitelo ity. Zay no maha triglyceride. Zany hoe le tavy na le tavy hohanintsika zany amin'ny alalan'ny menaka sy ny zavoka sy ny noix na le tavy izay eo amintsika zany, eo amin'ny kibontsika na eny amin'ny sandrintsika dia ohatrohatr'izao zany ny formule-ny. Misy karazany be dia be moa ny triglyceride fa ireto no maha samy hafa anazy zany fa ity tsy miova ity glycerol ity. Zany hoe zany hoe raha ampitahana zany ny formule-ny glucose ohatra sy ny triglyceride anankiray dia ohatrohatr'izao ny mety ho endriny izany. Hita aloha izany fa kely dia kely aloha izany glucose raha raha mitaha amin'ny triglyceride C6H12O6, C45 H86 O6. Izany hoe normal izany raha ao anatin'ny glucide iray grama dia misy quatre kilocalories ary raha ao anatin'ny triglyceride na ohatra hoe menaka dia misy neuf kilocalories satria Hita zany fa be dia be zany ny atome ao anatin'izy ireo. Ka fanontaniana zany dia mipetraka hoe aiza zany le calorie no miangona no alaintsika, sintomintsika, reto izy ireto zany. Ao amin'le liaison mampitohy an'ny atome de carbone sy hydrogène zany no misy an'le calorie zay afaka alaintsika. Sintomintsika zany, tapahantsika ity liaison ity dia alaintsika zany le énergie na le calorie zay nampitambatra azy. Ohatr'izay koa ny ato a, énergie ato a, hita fa énergie daholo izany koa amin'ireny hydrogène sy carbone ireny. Quatre moa izany ny ato a, neuf ny ato.